Misy izany ny carnaval de Madagascar e! Amin'ity taona ity ohatran'ny be dia be mantsy ny hoe misy tsisy tsy haiko ny resaka any dia misy ilay izy amin'ny fomba ofisialy mihitsy izany amin'ny faha-16 sy faha-17n'ny volana, izany hoe amin'ny sabotsy sy lahady ho avy izao izany no no hitranga ilay izy. Miova ny toerana. Eny ama ery amin'ny devant ny stade ny Mahamasina izany no mitranga izy amin'ity taona ity izany. Fa raha hatrizay izy tery amin'ny tetsy amin'ny avenue tetsy Analakely dia eny Mahamasina izany no hitranga izy amin'ity fotoana ity. Dia ny programa amin'ny ankapobeny tsy dia misy zavatra niova fa ohatran'ny isan-taona ihany. Ny maha carnaval anazy moa izany dia misy an'ilay ilay grande parade iny, izany hoe raha fintinina hoe Diaben'ny kolontsaina moa izany e, izany hoe mampisehoan'ilay faritra 22 ny maha izy azy, ny kolontsainy sy ohatr'izany dia mandeha mitetitety eo izany zareo a, misy ny sabotsy dia misy ny lahady aorianan'ny ny fanokafana ny fomba ofisialy izany dia efa misy eo ny asabotsy. Dia ny programa manaraka an'izay moa izany a. Dia misy ihany koa ny fampisehoana, izany hoe tamin'ity izy tonga dia natao hoe ohatran'ny hoe tête d'affiche anankiroa izany no tena nitondrana anazy an, ny sabotsy moa izany misy an'i Image 4 dia ny alahady Samoela. Dia misy ihany koa nefa ilay tarika hafa ankoatran'ireo mandray anjara eo, ohatra hoe misy an'i Jazz Quart izany izao ny alahady, misy an'i Tsolopla sy Dodol ihany ny asabotsy. Dia ankoatran'izay misy ihany koa raha ny resaka seho ihany, misy dia misy ihany ny after, izany hoe rehefa tapitra ilay eny amin'ny grande scène dia misy terrasse anankiroa eo, ny anankiray misy misy DJ in, dia ny anankiray misy ohatran'ny misy jam session izany ho ana ho ana jazz ohatr'izay. Dia nasiana ihany koa raha mbola te hijanonjanona eo ny olona dia ny mondial moa efa mandeha dia nasiana stand anankiray misy projection na baolina ihany koa eo. Dia ny izay ny resaka aseho. Dia ny ankoatran'izay moa izany ny misy foana ihany koa ny ny tranoheva isan-karazany an, misy ampisehoan'ny avy any amin'ny faritra ny izay zavatra tiany hadiradira eo sy amidy sy ny isan-karazany dia misy ihany koa ny sakafo sy ny tsakitsaky isan-karazany. Amin'ny ankapobeny ngamba ny izay no no fandehany fa.